Mindanao no gamsel? Of course, Ray. Ah, tiyempti from Leo Baby. Hope Baby manulta nao ni vovo. Falimtsidi kani tukatrano indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampalalam-baovao tamin'ny tialin'ny talata 28 volana novambra taona 23 sy 2000 ity manolotra ny araba ombampiraritsoanao ary manasanao hanaraka ireo vaovao atolotry ny mpanokazetinay eto amin'ny fahitalavitra MTV ny tenenivo ny lapany tsimbazazateny no hisataratsika ny vaovao amin'ny tialina ity androany koa no natolotry ny ministra ny toekarena sy ny vola tamin'ny solombavam-bahoaka ny volavolan-dalàna mifehy tetibolam-panjakana taona 24 sy 2000 teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza mifantoka amina teboka telo lehibe moa io volavolan-dalàna io ao ny fanohanana ny lafiny sosialy ny fampiroboroboana ny famokarana sy ny famoronana asa ary ny fanamafisana ny fitsinjaram-pahefana fanadihadiana volaravoavy sy Mamy Rasamoely Omendanja ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy tetibolam-panjakana 24 sy 2000 ny sehatra sosialy manatombo 1.7 sy 300 miliara ariary raha oharina amin'ny tetibola tamin'ny 24 sy 2000 no atokana amin'ny sehatra io araka ny tatitra ny hoetin'ny ministra ny toekarena sy ny vola Rabaran'ny Renason Rindra Asimbelo fanampy ao anatin'izany ny fampiodinan'ireo fototra-drafitrasa natsangana toy ny sekoly sy ny hôpitaly manara-penitra ary isy ny fandraisana mpiasam-panjakana hatrany amin'ny 7000 sy 2000 amin'ny 24 sy 2000 io tetibola fanampiny io dia napetraka ahafahana mampiasa sy mampiodina ireo fototra-drafitrasa natsangana rehetra natomboka tamin'ny taona 24 sy 2000 anisan'izany ireo sekoly miisa 5 sy 7000 ireo ivotoerana fizabonana centre de santé de base miisa 20 ireo hôpitaly miisa 30 ary ireo hôpitaly 50 hafa izay eo andalam-pamaranana ny asa izany fampidinana fototra-drafitrasa vaovao izany anefa dia mitaky olona vaovao ka izany na tonga ny fitondram-panjakana mikasa andraim-piasam-panjakana miisa 5 sy 7000 sy iray alina amin'ny taona 24 sy 2000 ary anisan'izany ny mpampianatra eny anivon'ny sekoly sy ny lise eny amin'ny tontolo ambanivohitra ny mpitsabo sy ny mpitsabom-panampy na ny paramedico eny anivon'ny centre de santé de base niveau 1 et niveau 2 ny mpitsabo mpandidy eny anivon'ny centre hospitalier de référence régionale sy ny centre hospitalier universitaire anisan'izany ihany koa ny polisy sy mianamila ary ny zandary anamafy ny ady amin'ny fandriam-pahalemana anisan'ny ihany koa ny mpirakitra lahy ny mpitsara hiasa eny anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany sy ireo orinasam-panjakana atao hiady amin'ny kolikoly sy ny famotsim-bola ary ny farany dia ny mpandraharaha eny amin'ny fonja misy ihany koa ireo fepetra noraisina entina mpiroborobo ny famokarana tanterahan'ny sehatra tsy miankana raha oharina tamin'ny taona 23 sy 2000 dia nampitomboina hatrany amin'ny 7.7 miliara ariary ny volana tokana ho an'ny fanoanana ny fampandrosoana eny ambanivohitra misy ihany koa ny fepetra manokana noraisina entina mpiroborobona ny indostria eto an-toerana fanomezana antoka ny famarinan-toerana mandritry ny 5 taona na hoe garantie de stabilité amin'ny alalana didim-panjakana iarahan'ny ministera miandraikitra ny harenan-kibon-tany sy ny ministera miandraikitra ny fitantanam-bola famerana ny fepotoana fandoavana ny para fiskala sy ny saram-pitantanana ny harenan-kibon-tany izay nahemitra amin'ny faran'ny volana jiona fa tsy ny faran'ny volana martsa tahaka ny mazatra hatramin'izay fampianana 10% ny ava sy ny etra manokana raha toa ka misy ny fanodinana ifotiny ny vokatra azo avy amin'ny harenan-kibon-tany izany hoe lasa 10% ny tany etra fa tsy 5% intsony raha manodina eto an-toerana ny raha manodina ny vokatra eto an-toerana ny orinasa iray fanitsiana ny famaritana ny atao hoe fampiasam-bola ankapobeny na hoe révision de la définition de l'investissement mba hahafahan'ireo rehetra
ireo sehatra sasany hisokatra amin'ny mpampiasa vola sy ny antony. Anisan'izany ny sehatra mitrandraka madinika, ny volamena, ny jono madinika sy ny sisa sy ny sisa. Ho fanamafisana ny fitsinjaram-pahefana hiakatra 500,000 ny tetibola natokana ho an'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana. Raha 30 tapitrisa ariary ny fanampiana omen'ny fanjakana ny komuna teo aloha dia hiakatra 5,000 tapitrisa ariary izany raha ny voafaritra ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 24,000 sy 8,000. Ho an'ny taona 24,000 sy 8,000 dia hiakatra 5,000 raha hoarina tamin'ny taona 23,000 ny tetibola natokana ho an'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana. Marihana nefa fa ny tena fotikevi-dehibe mampijoro ny atao hoe vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana dia ny fahalalahana ara-bola na ny volamiditra izany a na ny volamivoaka. Tsy io fanampiana amin'ny fitondrana fohy be irery izany no tokony hiveloma ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana fa ampiana izy ireo ampidi-bola ho azy manokana. Ho taom-pifidianana ihany koa ny 24,000 sy 8,000 ary anisan'ny ho tanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka araka nambara ny minisitry ny toekarena sy ny vola androany teny Tsimbazaza. Marina fa manodidina ny 650,000 sy 7,000 ariary ny tetibola natokana ho an'ireo andrim-panjakana sy ministera ary tombanana ny amin'ny 7,500 ny fiakaran'ny arikarena malagasy amin'ny 24,000 sy 8,000 raha ny vokatry ny volavolan-dalàna aotra 300,000 / 300,000 mifehy ny tetibolam-panjakana 24,000 sy 8,000. Miavaka ny taona 24,000 sy 8,000 satria mifanojo amin'ny fiandohan'ny fitoam-piasan'ny ny filoham-pirenena manaraka ary nitondra fanazavana ny ministra ny toekarena sy ny vola raha toa ka tsy mifanojo amin'ny vina ny filoham-pirenena ho avy ny tetibolam-panjakana 24,000 sy 8,000 ary misy ny fanovana governemanta. Fanazavana. Ny politika panjakana izay tanterahana tao anatin'izay 5 taona izay a dia ahitana politika fohy ezaka sy politika lavitra ezaka. Ny fohy ezaka dia efa hitantsika tanterahina manerana Madagasikara. Fa kosa ireo tanjona lavitra ezaka izay efa napetraka hatramin'izay a dia noraisiny ho drafitra ny aingana namaritana izao volavolan-dalàna entina eto androany izao. Manohy ny efa natomboka izany a ity volavolan-dalàna ity. Mahakasika ny mety ho fiovany ny rafitry ny governemanta kosa ka mety anova ny rafitry ny fizotry ny tetibolam-panjakana amin'ny taona 24,000 sy 8,000 a dia tsara marihana fa tsy zava-baovao ho antsika velively a ny toy izany. Efa matetika miova rafitra ny governemanta eny tenatena ny fanatanterahana ny tetibolam-panjakana eny ary efa misy zavatra voalaza ny lalàna fanao rehefa mitranga ny toy izany. Misy ilay antsoina hoe décret de basculement de crédit a izay fametrahana amin'ny alalan'ny didim-panjakana ny volan'ireo izay ho ministera vaovao a ka afindrany aminy a ireo vola mifanandrify a amin'izay asa hosahaniny. Aorian'izay kosa dia azontsika atao ny manaraka ny voalaza ny 5/50 a ao amin'ny lalàna fehizoro laharana 24 sipika aotra 7 tamin'ny fa 24 volana jolay 24,000 izay mamaritra ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana na loi organique sur les lois de finances. Ao no ahitantsika ireo fepetra ahafahantsika manao mouvement de crédit na famindrana vola na eo amin'ny samy programa anatina ministera iray izany raha toa ka izy ny anova ny firafitry ny ministerany a na ny direction générale ohatra na eo amin'ny samy ministera samihafa izany a raha misy mifindra ministera vaovao. Dikan'izay dia tsy tokony anano sarotra ho antsika izay fiovan-javatra hitranga eo a fa efa zatra miatrika izany a isika. Manodidina izay volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakana taona 24,000 sy 8,000 izay dia mizara ny hevitr'ireo solombavam-bahoaka manoloana izany. Ho an'ireo depute IRD mifanaraka amin'ny zava-misy io tetibolam-panjakana io raha toa kosa ka petatoko hoy ny avy amin'ny mpanohitra. Fanadihadiany vola ravoavy sy Mamira Samoely.
Itataratra amin'ny volavolana tetibolam-panjakana efatra amby roapolo sy roa arivo fa mamaly ny etaetam-bahoaka ary mijery ny fampandrosoana sy ny sosialim-bahoaka ny fitondrana hoy ny solomavim-bahoaka voafito tao Sakara docteur razakandrainy Henri Dominique ary aminy izay dia tsy tokony hisy ny olana amin'ny fampandaniany maro anisa ny eo anivony antenera-pirenena izany. Nataontsika hoe mijery bebe kokoa an'izay a lafi ny fampandrosoana fa tsy adino zany a ny lafi ny sosialy zay ataontsika hoe mbola osaosa itsika raha par rapport amin'ny 2023 ko lafi ny sosialy io be dia be moa ny sosialy satria ao ny fahasalamana eo ny fampianarana fa ny zava-dehibe zany dia hoe lay resaka sosialim-bahoaka indrindraindrindra ny ataontsika hoe développement rural zany dia anisan'ny tena zavatra takiny vahoaka ary tokony apetraka ho prioritaire dia hitataratra amin'io tetibolo io zany a raha ny fagnazavana ny entin-dramato ministra dia ho anay député zay manohagna ny fitondrana indrindraindrindra manohagna ny président dia azo lazaina fa tsisy olagna raha ny fandaniana an'io tetibola io. Laza koa ny solomavim-bahoaka avy amin'ny fanoherana fa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ny ao anatin'ny tetibolam-panjakana efatra amby roapolo sy roa arivo. Cohérence amin'ny zavatra tenenina sy ny zavatra atao anatiny reto konkreta rehefa tena mandeha ny travaux de commission rehefa avy eo dia hita tsara zany hoe atraiza zay en cohérence zay fa fampandrina drisa ary zavatra tsy hampandroso firenena ny zavatra tenenina eo fa sarotsary ny daholo sarotsary ny dia ohatra mazatra hoy a ny vahoaka no mihinana asaina mihinana mambolony a ny androany aloha fantatra fa ny resaka sosialim-bahoaka dia tena zava-doza be tena efa tsy any anaty volantsofa efa mivoaka ny trano zany ny fahasairanana ray amanontolo tsy ahitanao taratra an'izany mihitsy ao anatin'ny reto tetibolam-panjakana ho an'ny 2024 reto. Tsy mitovy ihany koa ny fahitandro ny solomavim-bahoaka momba ny fotoana andaniana ny tetibolam-panjakana efatra amby roapolo sy roa arivo tsy ampy ny roa andro hoy ny mpanohatra raha toa ka nilaza ny mpiaradia amin'ny fitondrana fa tokony ho ampy ny fotoana. Tsy maintsy mbola asiana fanamariana ihany hoe tsy ampy tena tsy ampy fa fanapaha-kevitry ny maro anisa etsy andaniny a fomba fiasany eo anivo ministera efa fantatra dia roa andro zany tsy ampy akory angamany a satria fa madiva ny mitatao vovonana zao a tapakandro zany ny androany a ray andro ny rapitso a ny zavatra hodiniana lalina de lalina mavesatra de mavesatra fa tsy maintsy miezaka manao zay azo atao. Raha ny fijery azy a dia tokony ho ampy satria ohatran'izay foana ny isa taony efa io a efa nanomboka hatrany amin'ny fiandohan'ny fivoriana dia efa misy ny volavola ary azadintsika fa misy ny ezaka nataony teo amin'ny fitondram-panjakana tao anatin'ny ministera ny fitantanam-bolam-panjakana nanaovana ny conférence budgetaire natao zany a isaky ny faritra ary mino aho fa tsy mifanalavitra amin'izay ny voasoratra tao anatin'ilay tetibolam-panjakana zay roso tao anivonateny miera-pirenena andraisana fanapaha-kevitra. Miditra amin'ny asam-baomiera manomboka ny folakandro teo ary itoeram-pitso ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana efatra amby roapolo sy roa arivo ny alakamisy telopolo novambra telo amby roapolo sy roa arivo kosa no entina ao anatin'ny fivorimben'ny solomavim-bahoaka izany eny anivo ny lapan'ny Tsimbazaza. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena kosa indray dia namoaka fanambarana iraisana tamin'ity androany ity ny ray aman-dreny ara-drazana mijoro eto Madagasikara. Nosoritan'izy ireo fa natao ambolehitra ary feno osoka ny fifidianana filoham-pirenena izay notanterahana ny 5/10 ny volana novambra lasa teo ary tsy azo ekena fa miteraka korotana. Fanadihadiana. Natao ambolehitra ary fenosoka ny fifidianana no tanterana tamin'ny 5/10 novambra 2020 sy roa arivo hoy ny ray aman-dreny ara-drazana ary ho azy ireo dia tsy azo ekena fa miteraka korotana. Nilaza reto ray aman-dreny ara-drazana ireto fa manoana ny ezaka fanelanelanana tarihany filohan'ny antemera-pirenena Razanamasoa Kristina. Izay ray aman-dreny ara-drazana mijoro eto Madagasikara dia manambara fa voalohany i Madagasikara dia any Malagasy ka tsy manaiky intsony ny fanjalantany frantsay sy ny vonga. Faharoa, tsy manan-kery eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara intsony ny fizaran-dreny era-tany izay natao tany Berlin tamin'ny taona 1928 sy 1929 izay nanome an'ny Madagasikara ho an'ny Frantsa. Fahatelo, tompona raikitra tantera ho an'ny tanindraza sy ny oavina nivoaka malagasy ka tsy mila hitsabasabahany vahiny. Fahefatra, aminay ray aman-dreny ara-drazana dia mifeno osoka
sinatao mandiky sy amboleky ny fividianana filohan'ny repoblika tamin'ny 6 novambra 2020 iny ka tsy azokena iny fifidianana iny fa miteraka boronga. Noho izany dia manohana ny ezaka fanelanelana izay ataon'ny filohana antenimiara-pirenena Christine Razaramasoa sy ny FFKM amin'ny tondrana ny mpifanandrina rehetra iresaka eo amin'ny latabatra boribory mba hialana amin'ny ranandreky. Miantso ny herivelona eto amin'ny firenena hanambatra hery ary hanafitra ny Madagasikara ireo ray aman-dreny ara-drazan'ireo. Rehefa navita ny fanambarana teny amin'ny le motel anosy ireo ray aman-dreny ara-drazana dia nanao diabe ny azo ny fitsarana fomba lalam-panorenana HCC Ambohida ary nanatitra fanambarana fa tsy ekena ny voka-pifidianana teo anivon'ity andrim-panjakana ity. Avy eo dia niazo anambatomena teny amin'ny Masovy Frantsay izy ireo ary nampafantatra ny fehikevitra tsy napaka izy ireo atao ihany koa. Mito kosa ny etsika fanoerana ny voka-pifidianana sy ny tsy fanarahan-dalàna tao anatin'ny fifidianana hoy ny depute any Mora Fenobe Voninahitsy Jean Eugène izay ao anatin'ny prositeny nambarany fa andrasana ny valiteny ny fitsaranavo momba ny lalàm-pandrenana mikasika ny fitoriana napetraky ny kandida laharana fa 13 sy teny randriana sonineko. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena dia noraisin'ny vondrona eropeana tamin'ity androany ity ireo kandida misa 10. Ny andindiny izay no arantsika atao anatin'ity fanampanazavana ity. Nametraka tamin'zareo ny atao hoe memorandum mikasika ny fifidianana izy karakarainy kolektif ny kandida maneo ny tsy fanarahana lalàna rehetrarehetra izay soniavin'ny Madagasikara indrindra ireo sarotra nyolona rehetra internationaux dia mba hanairana azy ireo ny tokony mba ekizany izay jamona Madagasikara ao anatin'ny tanytan-dalàna izay ary ny aiky eo zareo raha nesaka taminay fa betsaka ny zavatra tsy ara-dalàna fa mampipisika foana izy a dia tokony isiny ny fanatonana sy ny fampiresahana samy Malagasy ivitavana vahaolana ary zareo dia fingalana lavany amin'ny tanana izay fampiresahana izay a raha misy ny fahavonana dia aminay kandida 10 dia efa napetraka iny nanomboka fa hovolana lasy izay ny hoe tokony fampidinitsika na ivitavana vahaolana ho an'ny Madagasikara satria rehefa tsy mifampidinika dia ireny zava-misy a tsapatsika iainana amin'izao fantatsika tsara fa sarotra ny tonga firenena ao anatin'ny sy filaminan-tsaina sy ataoko hoe fampitahorana sy ny fanarahan-dalàna izay misy amintsika teny zao. Lafi ny fanabeazana kosa indray dia hanohy ny fampianarana ireo izay tsy mbola nahavita izany ny eny anivo ny anjerimanontolo ary iroso amin'ny famaranana ny taom-pianarana andrehetra ka hanomana ny fidirana manaraka. Tapaka ireo nandritra ny fionana teo amin'ny profesora Asumaku Elia Beatrice ministra ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa sy ireo bureau ny collectif des professeurs ny CSS Sampananarivo ny collège des enseignants mba irosoana hatrany amin'ny filaminana. Nilaza moa ny ministra fa nisy ny dingana maro vitan'ny fitondram-panjakana amin'ny famaliana ny fangatahany ny mpampianatra.
Efa ao anatin'ny fiomanana tanteraka amin'ny fiatrehana ny vanim-potoana ny fahavaratra sy ny vanim-potoana ny rivo-doza isika eto Madagasikara. Ho an'ny eto Antananarivo mizara roa tanteraka ny fiatrehana izany, ho an'ny faritra iva sy ny faritra avo. Ho an'ity farany, nisy androany fametrahana saina mena eny amin'ireo faritra hina ny metisy ny fiotsana izay ny rany teo anivo ny BNGRC, ny Croix-Rouge Malagasy, ny komunina Antananarivo renivohitra sy ny sampana mpamonjy vo ny andindiny izay miaraka amin'ny sariny Tsirindra Kotarson. Tokantrano misa telo arivo ahitana olona misa dimy arivo sy iray alina no ahinina ny toeram-ponenany amin'ny mety fiotsahan-tany eny amin'ny faritra avo eny amin'ny fokontany telo ambonina mpamarina nandavy avaratra manjaka miantana amin'izao fotoana ny fahavaratra sy ny rivo-doza izao. Mba hisorohana izany ary ampitandremana ireo olona mipetraka eny dia nametraka saina mena teny an-toerana ny teo anivon'ny BNGRC niaraka tamin'ny Croix-Rouge Malagasy, ny komunina Antananarivo renivohitra sy ny sampana mpamonjy vohina. Tanjona fametrahana ny saina mena atia mboletia amin'ny laoty dia efa atao isan-taona moa izy io satria efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny vaninandro ny fahavaratra isika izao a, ary lah malala fa rehefa tonga ny fotoana fahavaratra ohatr'izao a dia misy ny fiotsahan'ny tany, dia dikan'izany a tokony hitandrona ny olona ary tsy tokony hipetraka intsony amin'ireny toerana nasiana saina mena indrindra manodidina an'izy ireny. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa PRRC antanan-dehibe izao antsika izao izay toanan'ny Croix-Rouge Malagasy. Fokontany 20 no nanaovana fanadihadiana sy anaovana ny hetsika dia ahitana ny fokontany eny amin'ny faritra avo sy ny eny anivo ny faritra iva eto Antananarivo. Saina mena ny etỳ amin'ny faritra avo satria efa ao anatin'izay loza izay zareo mandritra ny taona. Any ny faritra iva moa izany a dia ny fametrahana ny balisy izay fahafantarana ny fiakaran'ny rano zany ny anivon'izay fokontany zay nanaovanay fanadihadiana izay. Izy io a ho apetraka atoatany koa alohan'ilay vanim-potoana ny ezahana zany hotsatrarina alohan'ny vanim-potoanany orana mba hahafahanitrareo miomana amin'izay ihany koa amin'ilay fitragany izay ny orana ho avy sy ny cyclone izay ho avy zay. Araka izany, itoeny amin'ny faritra iva eny amin'ny fokontany misa 70 ny fanentanana amin'ny fiomanana amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra sy rivo-doza, ny faritra iva izay tandondomo ny fiakaran'ny rano. Fa mitondra fanazavana kosa mikasika ireo manamboninahitra roa nahiditra amponja ny tonympampanolalana Narindra Rakotoniaina ny 25 ny volana janoary taona 2024 izy ireo no hiatrika fitsarana ka mandra-piandry izany dia nahiditra amponja vonjimaiky. Fa nampanazavana mikasika ireo manamboninahitra roa eo anivon'ny tafika dia marina tokoa fa nentina teto anatrehan'ny fampanoavana izy ireo omaly fa 27 ny volana novambra 23 sy 20. Ny fiampangahana azy ireo dia fanohitohinana ny filaminam-bahoaka sy fanakorotanana mialohan'ny fifidianana tamin'ny alalan'ny fikasana hitarika miaramila ikiomy. Izany a dia voatondro sy fahaizin'ny andininy fa raika amin'ny 50 andalana fahatelo ao amin'ny fehezandalana famaizana. Raha ny haiky ny fisian'ireo fikasana hitarika amin'ny miaramila ikiomy ireo izy ireo tany am-boalohany a dia nanday izy rehefa natao famitorana teo anatrehan'ny mpitsara Papano. Mba ahitana ny marina dia nampidirina mponja vonjimaika izy ireo mandra-piandry ny fitoam-pitsarana amin'ny 15 ny volana janoary 2024. Malaza tsara eto Madagasikara ny lavanila, ny jirofo, ny kanela, ny langilang, ny letchi, ny manga, ny kakao tena tsara izay zato isan-jato. Mbola mibetsaka nefa ireo zava-maniry tsy fahita eto Madagasikara. Ny innovative natural ingredient Madagasikara na ny inima dia fivoriana fanao isan-taona ho an'ireo mpividy iraisam-pirenena amin'ny akora voajanahary sy ny mpamatsy malagasy. Ny andinindiny izay no arahantsika tsiketo anatin'ity fanadihadiana miaraka amin'ny Tsirindra Kotarson ity. Sehatra manana ny hoaviny tsara sy mbola azotra andrana ny resaka zava-maniry eto Madagasikara. Resy lahatra tanteraka amin'izany ny inima na ny innovative natural ingredient Madagasikara. Ankoatra ireo vokatra efa afantarana ny Madagasikara toy ny lavanila, jirofo, kanela, ilangolangy,
kafe, letchi, ni manga. Dembula marti votanisa reza vamaniri tifa itafirati etu. Izay matatra hatrany amin'ny dimy arivo sy iray alina izy. Madagascar a 15,000 espèces endémiques végétales qui sont aujourd'hui des plantes qui nourrissent, qui soignent, qui rentrent dans les parfums, qui rentrent dans tous les domaines et qui sont sous-valorisées et qui manquent d'acheteurs. Donc l'intérêt d'INIM, c'est de faire un face-à-face entre ces acheteurs internationaux qui sont en recherche d'innovation, de naturalité, hein, et ils ne peuvent plus rien mettre, ils ne peuvent pas se mentir sur les étiquettes aujourd'hui, ils sont obligés de donner l'origine du produit. Et si le produit il a des colorants ou des produits chimiques, et aujourd'hui l'acheteur en Europe, il n'achète plus. Isan'ny olana ho an'ny Madagasikara eo amin'ny fidadiavana tsena sy ny resaka fandranana koatra ny mbola tsy fahafantaran'ireo vahiny any Madagasikara ny olana eo amin'izay sehatry ny fandranana entana izay. Misy tsy mahafantatra akory an'izany hoe aiza Madagasikara. Misy koa mahafantatra hoe manana vokatra be dia be tsika, fa misy ny tena mbola tsy mahafantatra fa le efa mampalaza ny Madagasikara ihany ny fantatra zareo: ny kakao, ny lavanila, ny jirofo, vitsivitsy, nefa tena betsaka ny tokony hoentina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Le tsy fahafantarana aloha izany ny iray, fa eo koa ny olana iombonan'ny sehatra rehetra eto Madagasikara angamba, ny réglementation, ny lalàna mifehy, ny fandefasana an'ilay entana, satria tsy dia tena ohatran'ny mandefa entana tsotra ny mandefa an'ilay zavatra zava-maniry na efa transformé izy na semi-transformé, fa misy lalàna enjana kokoa noho ny sasany. Izany sehatra betsaka mitady eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny resaka momba ny kosmetika, ny angova zaovaozina, ny matériaux de construction. Nanomboka androany 28 volana novembra sy itoeram-pitso 25 volana novembra ny andian'ny faharoa amin'ity fionana karakarainy vondrona festiva ity, izay ahitana ireo tompona andraikitra eo amin'ny sehatry ny fambolena, eo amin'ny fanjakana sy ny mpamatsivoly. Fanatanjahantena kosa indray dia ny ekipan'ny TFMA ankasina, USA ankatifotsy, TFA anaty azo ary ny tamin'ny manosobe no tafita hiatrika ny lalao ampahefadalana eo amin'ny fiadina ny amboaran'ny Madagasikara taorin' ny lalao sakana ny alahateo. Fanadiadiany Norbert Rakotomalala. Ny voka sepotra ny USA nakady fotsy manao maintso vo tavavoaka nanolona ny FTBA notapenaka manao mena amin'ny sary teo amin'ny ilalao voalohany amin'ny fiadinany amboarany Madagasikara. Tany anaty gonga vao afaka ry akady fotsy rasahala 20-20 isa teny amin'ny solaitra be tao anatin'izay sekondra faran'izay. Tao anatin'izay no nahatonga baolina nentitanana akady fotsy rehefa nisy ny tandrevaka teo amin'ny vodilaharan'ny FTPA ka nampitsambadika ny isa 17-20. Ny FTPA trano no nitarika ny isa teny amin'ny solaitra be saingy hita ho nanatombo teo amin'ny trakefa akady fotsy. Samy nanana olana teo amin'ny fanomanan-tena ny rotota ny atrehana an'ity lalao ity. Ny sasahirana mihitsy tena sahirana tamin'ny matso. Ny ao nohon'ny zava-misy ny fiainana andavanandro batsirairao e. Dia tsy ampyny fanomana mihitsy nanomana mihitsy zay fa any ampiasana manomana batsira zareta. Tsy tsampy mizana vita barana e, dia somary sahira kira zay zato manao matso, tsy tsampy, tsampy moa zay sahira moa zay zato manao matso. Zany tsy mande izy zany hoe miemotsy izy, tosika toana, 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 tos
misa teny amin'ny tablo ohatra ny somary tratra ny zareo foana tsy vita mihitsy ve ny garda ny elanelany fa le maty izy manotao zao misy famomina atao tsy dia misy famomina fa nyle retoresy tao ale banga tao ale retoresy fa tsisy nanana faro sao fa le bato tsy ampy tsy misy raha matokona izy tsyfamiliana faroko kosa dia nivoaka sepotra ihany koa ny TFA anaty azo manao akanjo mavo amin'ny sary vo afaka tamin'ny besetroka manao manga resy ny TFA tamin'nyisa 7/24 ny semino ny adiny lalao nahatohitra tsara ny TFA teto ny besetroka latsasatra dia 240 isan'ny sarahana ateny amin'ny solaitrabe efa nitarika anaty azo ny farany eo zany ny lalao amin'ny fidinany amboarany Madagasikara ho an'ny FTBA natotapenaka sy ho an'ny semino ao anatin'ny ity fifaninanana ity dia inany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny tialina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola manasanao ny tenako amin'ny rampitso tahaka izao indray veloma tompoko inona nataonao fa amin'izay kosa ray tsy amin'ity fa mileo hope baby nanolotra anao teo ny vaovao